RTL. Karakory tsika jiaby amin'ny tanàna ato, tsika jiaby fa miambina ety. Ino koa kabary mandalo majenga eto nankia mojanga itsy lany korana sabona may no mary tsika nisy kabary maventy nandalo tamin'ny tanànatsika ty kabary tsy manjary nety banky amin'ny tanàna ty vango endreo papa mony maro nety losondreo tamin'ny kabary ty basy police ndraiky gendarme miaramia ro jiaby nety ro tsy nandry nambarandreo nanakena nareo fa nany amaray nanay basy niany kamotsy ny ambela mantsana teo kamo tsika fanariny kabary tamin'ny tanàna tifitifitra nandia ta loatra roe nety maty amin'ny kabary ty roe direct nalavondreo sivy ny samboerindreo misy olo aintsika amin'ny tanàna eto nety miaraka mikorana amintsika andavanandro anatin'ny kabary ty sefondreo nety mpandahinandreo io namandreo amin'ny kabary ty nareo aza varina fa misy olona mantsika mikorana amin'ny tanàna ty eto anatin'ny kabary tsy manjary amin'ny tanànatsika ty tsika mila mail fa tsika koa fa nivonen'olo amizay tsika fa naty arahantsika vetivety sary reto magnambara kabary nandalo mantsana tamin'ny tanànatsika ty reo misy manangy moasy ty nisy lehilahy bokobokonozatra rety mbo haindreo te eto moa sasany maromaro rety polisy fa nagnano asandreo nanankia raha ty fa amin'ny commissaire central ihany roy maty zay kabary mandalo fa nisy nankia ty fanenjehanandreo nitety tanàna nety nahazo arantahiny tamin'ny fanantenana tanàlakely tary tamin'ny galanata manjary soa tany basy reo ka mitratra reo sisa zany sivy roe maty tsaigny mbo mandia mbo mikaroka foana mpitandro filaminana reo zay kabary nandalo zay tsainy kabary fahazo ambara fa amaray zay mbo araintsika tsara ino kabary ambaran'ny polisy reo commissaire central tsy maintsy mikorana amin'ny micronsitra karahan'zatovo amaray ndraiky magnambara kabary jiaby nino ndre tena zaka nisy marina fa regny zany kabary mila ambaratsika nanareo nankety satria tsika jiaby fa miamby ino moa kabary ty fa nomaly reo na manko kabarindreo ino maro mony nangalaindreo io amin'ny gony nety olo samby nahita amin'ny gony ao koa sasany vola amin'ny sakosy nety tôbily nisany karaha ty mandeha raha io fa reportage indesiny anisy ty ndreo magnambara amintsika ino ino kabary nisy nomaly vola be mitentina 252 millions 140 000 ariary no norobain'ireo jolavo tao anatin'ny banque microcred eo amin'ny fokotanin'ny manga nandritry ny fanafiana amin'ny tambasy ny alakamisy fa 5 ny volana martsa manodidina ny tamin'ny 900 niditra avy teto amin'ity varavarana kely ity ireo jolay ireo norofin'izy ireo tamin'ny gony avokoa ireo vola rehetra ireo jiola enina misarony tava indray nitotona teto amin'ity banque microcred ity tamin'io fotoana io mitondra basy PA2 sy kalaknikov iray ireto farany norahonan'izy ireo ny mpiambina teto antoerana tamin'io fotoana io niaraka tamin'ireo mpiasany microcred zay mbola nijanona tao ampiasana lasa ny jolay ihany koa ny telefona flotte fampiasa amin'ny toeram-piasana io toy izao ny fahitan'ireo olona teto amin'ny manodidina ny zavantranga za boka moskiriny zaho anivonivo za mahazonina misy olo maromaro zany bokaboka amin'ny banky aho zany minday sakosy ny vola zany reo tsy azoko onona ndraiky hoe firy sakosy fa donc za matoky tsy latsaka ny telo de reo boka eo amizay ma zany olo takaikikai teo memenasendreo jiaby io amin'ny moskiriny microcred ampitany vilava eo de tonga de nilomay ma za nandeha nisy tomobily numéro 1 nandalondalo zay teo lomay za nandody rano tsy totsiko tampita teo ndraiky nisy raiky zay koa tonga de direct nyteneniko malaky nambarako anareo fa misy mission nambarako nataon'olo amin'ny banky io fa niakatra mangato nambarako reo io zany normalement zany tokony 6h30 teo farifary eo rehefa vita ny fanafiana n'ity banky ity dia voarahona basy avokoa ny ankamaroan'ireo olona tamin'ny lalana rehetra zay nolalovany ireto jolay ireto tao amin'ny fokotanin'ny manga manoloana an'izay zavantranga izay dia nandositra avokoa ny ankamaroan'ireo olona sendra azy ireo teny an-dalana ny fiara zay noentin'izy ireo nanafika raha teo ny andry tsy lavitra teo ato anatin'ny fokotanin'ny manga misy tomobily najanonandreo anatin'ny manga ato tomobily Nissan gris ony 17 ny farany numéro ony TAK karaha zay le azoazonona le olo teo fa
donc nisy retara kely tanatin'ny minute teo zany le hémorragie iny olo reny fa nilefa fa tsy tody zany le olona na mission andena maky banky microcrédit io. Marina fa niray tamin'ireo mpiambina zay niandry tamin'ny fotoana nisy eo ny fanafiana io tsy hitapopoka tamin'ny fotoana nanaovana fanadedina teto an-toerana hoy ny mpiambina namany. Maty ihany koa ny finday ho an'ity mpiambina ity rehefa nantsona izany olona izany. Ny olona tsara sitrapo no nanome an'io vaovao io an'ny mpanao gazety nanano sarotra ny fitrandrahana vaovao tamin'ity fotoana ity. Tonga teto ny polisy nasionaly zay notary ny commissaire central commissaire Tabal Fabio nanao ny fanadedina tao anatiny ity banque microcrédit ity niaraka tamin'ireo ekipany. Natao famotorana avokoa ny mpiasa rehetra tao. Rehefa naka fanazavana tamin'izy ireo ny mpanao gazety rehetra tonga teto tsy nisy ny vaovao nomeny polisy nasionaly na dia information amin'ny ankapobeny fotsiny aza. Ny valiteny azo tamin'izy ireo dia ny hoe tsy misy vaovao azo omena ny mpanao gazety aloha eto. Ireo mpiasa ato amin'ny microcrédit ihany koa nahazo baiko fa tsy mahazo miteny. Voahitsakitsaka tanteraka ny fahalalany asa fanaovan-gazety nandritra ny fikarohana n'ity vaovao ity ary tsy nisy ihany koa ny zo malalaka nanana ny mpanao gazety teo ampitrandrahana ny vaovao marina sy ara-potoana ho an'ny vahoaka. Tsikaritra fa fietsika matetika ataon'ny mpitandron'ny filaminana eto amintsika izy io, indrindra rehefa amin'ny vaovao mafampana sahala am'izao, anefa dia samy manao ny asany ho an'ny vahoaka na ny mpitandron'ny filaminana na ny mpanao gazety. Nahampy korana ny anseny avako tsika jiaby meritreritra an-trano any fa kabary ty mbo tsy vita. Polisy reto miasa misy manaforaiky koa mpangalatra mpamaky trano amin'ny tanàna ty eto koa mba sy toy izy boka nangalatra ndraiky namaky trano izy ary ndeha lefa baba polisy fa miambina anao tamin'ny parikazy tary. Reportage miaraka amin'ny sitraka raron-tsatovo. Nalefa any amponjavonjy maika ny lehilahy iray antsona hoe Dadafara fantadaza amin'ny asa fanendahana sy sitomahery eny amin'ny fokotany manjary soiny. Raha ny fantatra dia efa ela izy io noho ny fampitiadiavan'ireo mpitandron'ny filaminana ka izao tratra izao ihany ny farany. Tamin'ny farany herinandro teo nisy vokatra maromaro tato amin'ny commissariat central ary anisan'izany ny natsatsara amin'ny jolay iray atao hoe Dadafara. Izay jolay koizana amin'iny faritra manjary soiny amin'ny resaka vakitsano fanendana ary fikambanan'ny jolay. Marina eto efa nisy fotoana maromaro ny fampitadiavana ity tovolahy ity ary tsatsy izy tamin'ny farany herinandro teo ary efa natolotra fitsarana dia efa any amin'ny fondra izy miandry ny fitsarana anazy. Araka ny loharanom-baovao ray hatrany dia efa tao anatin'ny taxi brosy ny kiasa itsoka hiala ny tapin-tanànany Mahajanga i Dadafara izao tratra izao. Tsika fa volana maromaro atsika apôstôly tatandrazy karaha ty basa raha mbo tsy vita ne sabona mahay kabary mandalo amin'ny tanàna eto kabary mbo tsy vita mbola mandeha fitsarana na avy tamin'ny fitsarana tary satria izy nitory olo maventy amin'ny tanàna antsika ty teto nomaly fitsarana basy ilirany menjanary moko nandeha nanaramaso ino moa kabary ty ato ino vokatra amin'ny fitsarana ny raha ty ilirany menjanary. Ny foana ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana eto Mahajanga ny fitoriana nataon'ny marika Tatandraza izay pitarika ny fikambanana fivavahana kristianina miray amin'ny arrêté navoaka ny préfet ny Mahajanga ny 7 ny volana novambra 2024 lasa teo iny izay milaza ny fampiatona vonjomaika ny fivavahana kristianina miray eto taptanàna ny Mahajanga sy ny fanakatonana ilay toerana ivavahany ity fikambanana tary ny marika Tatandraza ity. Nametraka fitoriana teny anivo ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ilay pitarika ny fikambanana ka omaly lakamisy 5 ny volana martsa no namoahana ny didy ka izao izy no lavy ny fitsarana izao. Amizay zany fitsarana namaly azy fa hoe lavina fitorian'ny Andriamatoa Tatandraza satria mitombona ny fandraisan'ny préfet azy. Tsaro marina fa ny Tatandraza ny teny hoe tsy fahefan'ny préfet ny mandray an'io arrêté io mba hanakatonana na ampitsaharana na ampiatona ny hetsika ara-pivavahana ataon'izy ireo. Dia mbola miteny koa izy hoe
satria secrétaire général ny préfet no nandray le izy fa tsy préfet nefa tena marina préfet nandray azy fa nampafantatra fotsiny ramatoa SG mahakasika tsy fahefan'ny préfet tena marina fa karazana fahefan'ny président de la république manokana ty zavatra ty kanefa ny lalàna fifanjakana droit administratif en général zany raha ohatra ka misy korontana dia ny tompona ndraikitra mahefa momba ny filaminana zany hoe autorité de police izay préfet mo eto amintsika sy ny ben'ny tanàna reo nakoroa reo zany afaka foana mandray fepetra vonjy maika mba hisoroana korontana nefa hitatsika tsara teo ary hitany fitsarana tsara tao anatin'ny tantaratasy sy ny fidinana ifotony fa misy le korontana tsy oliholo le korontana fa tena misy ka noho izany dia tena fahefan'ny préfet feno ny mandray fepetra vonjy maika amin'le izy zay zany natonga hoe tsisy mitombona ny fangatana Andriamatoa Tatandrazaka no laviny fitsarana. Mbola miatra atreto ny arrêté navoaka ny préfet ny Mahajanga amin'ny fanafoanana ny fikambanana ny fivavahana kristianina amiray tary ny marika Tatandraza asi ny fanakatonana ilay trano sy ny tany tafiditra ho fivavahana sy fiangonany ity fikambanana ity. Izay no fanapa-kevitra farany no raisy ny fitsarana amisahana ny ady amin'ny fanjakana eto ataptanana ny Mahajanga. Mila tsika korana iny fa tsika korana cyclone koa kabary fainareo sabo tsika rango marandray karaha andro ty manomboka maizimaizika nenty amin'ny tanàna eto arivariva mali latsaka nenty tsika basy mijery iny moa kabary mandalo Elikiam anarany raha ty Eliakim zay fa miakatra amin'ny tanàna fa tsy aminatsika eto fa dozinazy ndro mahazo natsika ty basy misy reportage raiky andesina aminanao. Tany amin'ny 100 km atsinanany Mananavaratra no nisy ny foibe nilay rivodoza Eliakim tamin'ny 7 vora maraina teo. Andrasana fidirany ity rivodoza ity antanety eto Madagasikara ka any amin'ny faritra Analanjorofo no vinavinaina idirany izany. Mahazo loza miatra vetrany zany hoe lokomena ny faritra Sava, Bealanana, Befandrina, Mandritsara, Analanjorofo, Antsinanana ary Alotra Mangoro. Nazo loza manambana mavo kosa ny faritra Diana, Agnalalava, Antsoy, Mambokony, Port Berger, Tsaratanana, Mangoro ary Vatovavy Fitovinana. Raha loza manambana maintso kosa ho an'ny faritra Boeny izany hoe eto Majangarenivohitra sy ireo distrika ato anatiny Analamanga, Maevatanana ary Kandreo. Ho an'ireo rehetra zay mendrika amin'ireo faridranomasina voakasika ireo loza fanerana sy loza miatra ary loza manambana ireo dia tokony tandrina avy hatrany amin'ny fiandrika fa mety anonja be ny ranomasina raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana famantarana toetrandro eto Madagasikara. Tokony malina ihany koa ny vahoaka rehetra amin'ny fianona trano ny vaovao mikasika ny toetrandro amin'ny tifisian'ny rivodoza Eliakim ity. Tsy tokony foana labozia ao an-tokantrano. Tokony amafisina ihany koa ny tafitrano rehetra satria mantsy zay tsara fiomanana dia tsotapony loza. Zay kabary ny toetrandro hafa koa fa ianareka amin'ny kabary hafa koa tontolo iainana izy ty. Marandray teo reo mpikambana amin'ny mpandrafitra amin'ny tanànantsika eto. Reo miray hinana enty navy maro reo nandeha namboly kakazo tany marogo tany niaraka taminandreo koa Big Soma basy tany re jiaby namboly zany kakazo misy ata efatra arivo teo. Reportage rahantsika amin'ny Antsera sy Mandimby. Ireto vorolany reto avokoa ny mpikambana rehetra ao amin'ny fikambana ny mpandrafitra eto Mahajanga sy ny fikambanana Big Soma Madagasikara. Niara-ny ronana nandeha namboly zanakazo teto maro ogo izy rehetra ireo tamin'ny zoma fa 9 ny volana Martsa. Ny tanjona anay moa zany ao amin'ny fikambanana FMM am'izao fambolena zanakazo zao dia ny fiarovana ny tontolo iainana eto Mahajanga. Ary ny fahatsapany tenanay fa zahay mpandrafitra fanaka vita amin'ny hazo no mitana larana voalohany amin'ny fampiasana ny reny hazo reny. Ka noho izay antony zay zany dia indreto zahay
solo tena mpandrafitra eto Mahajanga nandray anjara amin'ny fambolena zanakazo. Dingana lehibe zao vitanay zao ary ny tanjonanay dia mba ho tonga maro amin'ny manaraka amin'ny fambolena zanakazo amin'ny manaraka ary dia mbola isy ny fiverenanay ity amin'ireo fanaramaso an'ireo zanakazo amin'ny fanaovana tatramoto. Misaotra betsaka atsika. Ny fikambanana Big Som Madagasikara ihany koa fantatra amin'ny fampiroboroboana ny resaka sosialy, ny kulturaly ary ny toe-karena sy ny fanatanjahantena eto amintsika. Zava-dehibe ny famboleka-kazo eo amin'ny resaka tontolo iainana, hoy ny fikambanana Big Som Madagasikara. Eny ary tongeto zay amin'ny toerana famboleka-kazo ty zay avy amin'ny fikambanana Big Som sy ny Madagasikara vina sy fanantenana ny fikambanana junior. Ireo rehetrarehetra voalazako ireo dia fikambanana zay tariny Andriamatoa Orlando Robomanana avokoa. Ao anatin'ny sosialy tanteraka no fitorany fikambanana saingy tsy misy sosialy afaka mandeha raha tsy milamina ny lafin'ny tontolo iainana. Raha ny loatra raha naniraka nay rehetrarehetra reto izy ny solotena azy satria izy tsy eto toerana manatanteraka an'izao famboleka-kazo miaraka amin'reto mpandrafitra ireto zay sorana fa tsy nanilika izy ireo zay ihany koa tsy hanao ranony kopaka tonga namana vao mavomavo fa dia vonona foana ny fikambanana Big Som zay miaraka amin'ny Orlando Robomanana hiaradia amin'ireo rehetra zay manana vina mitovy saranga aminay sy mametrehatra hoe vona hiara-iasa amin'izany Andriamatoa Orlando Robomanana zany fanatanterahana an'izay vina sy fanantenana ho an'ny Madagasikara izay. Zanakazo akasia miisa 4,000 no novolen'ny mpikambana amin'ny Big Som Madagasikara sy ny fikambanan'ny mpandrafitra eto Mahajanga tamin'ity fotoana ity. Samy nandray anjara teto avokoa na ny lahy na ny vavy, tsy nisy ny alangalana satria dia ho fiarovana ny tontolo iainana no tanjona iombonany rehetra. Mpikambana amin'ny Big Som Madagasikara eto Mahajanga efa amanjatony amin'izao fotoana izao, miaradia amin'ny Orlando Robomanana izay filoham-panorona ny fikambanana avokoa izy rehetra ireo. Dia ny fikambanana Big Som Madagasikara zany dia manentana antsika any ambadimbadikany zany mba hanantevin-daharana. Ny tanjona moa zany dia ao ny asa sosialy, ao ny asa kulturaly, toe-karena, fanatanjahantena. Dia manentana antsika zay any ambadimbadikany zany mba ho tonga hanantevin-daharana bojo raha jiaby. Tonga eto zany zay mpikambana atao amin'ny Big Som Madagasikara anentana antsika zay any ambadimbadikany fa efa mijoro efa ela ty fikambanana ty ka tsy manavaka zay fa tonga zany fikambanana dia manao tetikasa ara-sosialy, kulturaly, toe-karena ary fanatanjahantena. Dia mitongava betsaka aby antsika hanatevin-daharana atao amin'ny Big Som Madagasikara zay entin'ny président Robomanana. Dia ny fidirana atao amin'ny fikambanana zany bojo, tsisy adhésion, tsisy inona. Fa ny fotsika zany no ilaina atao amin'ny fikambanana zany manatevina an'ilay fikambanana fahazotoana zay zany ilainay mila olona mavitrika dia atao amin'ny Big Som. Itoy amin'ny etsika sosialy hafa ny etsika zay ho tanterahina amin'ny manaraka raha ho an'ny fikambanana Big Som Madagasikara. Tsy latsa-danja amin'izay ihany koa ny fikambanana ireo mpandrafitra eto Mahajanga. Inona ny mpandrafitra nany Big Som fananjony mpanjifa koa kabary hafa koa io satria enerika amin'ny kabary mandalo amin'ny tanànatsika mihetsiketsika koa izy zony mpanjifa koa amintsika eto carnaval bavatana ety nakalazana andro raisam-pirenena ny raha ty fa nampahelo to atsika olo miaraka aminandreo eto reo mihetsiketsika miaraka aminantsika manavitra anantsika atsika vitsy nentina maliantsondreo. Reportage miaraka amin'ny sitrika raha notatovo alidora-kotoary lala Willy Ranomenjanary. Ry mpanjifa hajaina fantarony izonao sy ny adidinao ry fanjakana ampiaro amin'izay ny lalàna 2015-014 momba ny fiarovana ny azony mpanjifa apetrao ny politika mazava mahakasika ny afanjifany. Io no sora-baventy nolanjainy ireo asoloteny ny mpanjifa nanatanteraka diabety eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay nitaria ny filoha nasionaly sy ny filoha regionaly nanomboka teo amin'ny jardin Kailaka hatrany amin'ny atranobe ny kolotsaina omaly alakamisy fa 5 ny volana martsa taona 2024 izay andro fankalazana maneran-tany ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiarovana ny azony mpanjifa. Nosafidiana manokana teto i Mahajanga nakalazana ty andro maneran-tany ity ho fiarovana ny zony mpanjifa raha ho antsika teto Madagasikara.
antony manokana zany dia mazava be raha niezaka vitany fikambanana miaro ny zoan'ny mpanjifa eto Mahajanga efa lavitra be niezaka vitany na teo amin'ny fiarovana ny mpanjifa zay manana olana na teo amin'ny fiarahamiasa amin'ny fitondram-panjakana teto toerana ary na ny fahazotoana ny dinamisme ny mpikambana sy ny mpitarika teto Mahajanga dia afa mihoatra ny amin'ny toerana sasany nandehanako satria efa nitety faritany BDB aho eto zany ny ankoatra zay nanangana azy tany Antananarivo dia eto zany ny faharoa ka mirariny loatra raha iverenany président national indroa sy ny angaviana tany amin'ny ministère mambankalazany ho any Mahajanga zay nanekena zany fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zony mpanjifa zany eto Mahajanga. Raha ny fantatra dia mbola tsy tafapetraka tsara amin'ny toerana io zony mpanjifa io eto amintsika fa andala piezahana ireo mpitarika ary miady ho amin'ny fametrahana ireo lalàna marina ireo. Betsaka araka izany andraikitra sahan'izy ireo. Ny zoan'ny mpanjifa dia mbola vao andala ny mampanajasy satria vao tamin'ny 2015 itsika ny vao nahavita ny lalàna loi 2015-014 sur les garanties et la protection des consommateurs ka zay lalàna zay tena base ny fanajana ny zoan'ny mpanjifa ka raha anaja ny zoan'ny mpanjifa ianao tsy maintsy misy cadre juridique ka eo amin'ny fampiarana azy zany tsika zao satria tamin'ny voalohany zany zoanakefatra io ny anombohany dia zao efa nitombo valo fa ny fampiarana azy kosa dia ny fametrahana ny décret d'application sy ny fandraisany andraikitra sy anjarany tsirairay satria azadiny ny zo dia mitaky adidy matetika makotsika aiza ny zoanay nefa le adidinao tsy ataonao tsika zao ohatra koa ilatra tsy tonga tsika milatra dia efa fanehoana ny firaisakina zay hoe fitakina ny zo adidinao ny milatra ny manome firaisakina amin'ny rehetra hoe andro maneran-tany ho an'ny zony mpanjifa efa any izy io anatin'ny programme de travail annuel ny ministère efa naseho anay mihitsy tsy maintsy fitaina ty 2018 ty satria efa nandeha izy io tany amin'ny conseil de gouvernement dia misy zavatra nangatany zareo naverina kely satria zay kosa dia nametraka hoe ny atao hoe fikambanana miaro ny zony mpanjifa tena amin'ny solontenan'ny mpanjifa dia mila fikambanana marakotra ny Madagascar sur le 22 régions fa tsy hoe fikambanana anatina fokotany anankiray fotsy na faritra anankiray zay aloha voalohany ary mila manana mpikambana ray alina farafakely manerana ny Madagascar tsinjara amin'ny 22 régions. Ny zavatra ndraikitry ny fiankambanana miaro ny zony mpanjifa kosa ao anatin'izay dia manana fahefana betsaka izy ary mitondra ny raharainy amin'ny fitsarana na mitory le mpanjifa na tsy mitory manomboka eo raha misy zavatra tsapanay ka tsy manaraka satria matetika ny olona kamo sy malaina andeha ho any bro-mpanjakana ary raha misy mahatsapa koa zay amin'ny service public zay tsy mifanaraka amin'ny tokony filany mpanjifa satria azadiny fa ny mpanjifa ny mandohan'ny karamany reny tompony andraiky mpanjakana isan'ambaritoka manomboka any filohan'ny republika hatrany amin'ny ataontsika hoe président ny fokotany na ny mpamahafalalana ara-mpanjakana ara dia matsapa fa misy tsy fetezany fanomezana tolotra na asa na service public omeny zay tompony andraikitra amin'izany dia afaka mitony fikambanana miaro ny zony mpanjifa. Nanambara ihany koa teto ny filoha nasionaly fa tsy manara-maso ny avidiny entana izy ireo fa mijery avy hatrany ny avidiny entana eny an-tsena sy ny fanararotana ataon'ireo mpivarotra. Manoloana izay indrindra dia mitondra teny fankasitrahana asy afatra fohy ho an'ny ampon'ny Mahajanga ny filoha nasionaly. Voalohany indrindra ny teniko ma président national na dia misaotra tsika rehetra zay nandray anjara tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny zony mpanjifa indrindra fa ianareo zay nanampy satria niainga tamin'ny tsy misy zay nefa lasa nisy noho ny fanampinareo fa kanefa kosa misy zavatra fanamariana kely tiako atao amintsika eto Mahajanga mety avoatoina ny sasany sy tiany mety tsy avoatoina ny sasany fa teneniko ihany raha ny zavatra ezaka vitan'ny mpiaro ny zony mpanjifa teto Mahajanga betsaka ianareo zay ny nampina nefa rehefa tonga ny fotoana mba hanehoantsika ny firaisakina sy anambarantsika ny hery satria androtsika andro indray mandeha isa-taona dia ireny ve tsika ny tonga dia hozy aho hoe misaotra n'izay tonga fa tokony mbola betsaka no ireny tsika ny tonga. Raha tsy aivina dia tamin'ny taona 2014 no tafapetraka teto amintsika teto Madagasikara ny lalàna mifehy io zony mpanjifa io fa raha tamin'ny andro ny omaly kosa dia anisy ny famelabelara-kevitra izay natao tao amin'ny tranobe ny kolotsaina tao atriny adiabe io. Nisy ihany koa ny fitiliana ny aretina diabeta izay hita teo atokotany ny tranobe ny kolotsaina trany ary nofaranana tamin'ny kilalao ara-panatanjahantena tao amin'ny stady izay nandraisan'ireo solon-tena-mpanjakana eto amintsika anjara tamin'ny andro ny tolakandro. Vita avako vaovaotsika ny anty hitako manafiboana zay mitandreny nenty amin'ny tanànao nambarany aminakay boana vilava tsy misy roy fa raiky to place misy anazy lambariny ambovolana. Merci aminareo avako jiaby fa manaraka antsika mano misimisy veloma tompoko.